mifoha maraina manisa vola anaty poketra ho atao frais tsy misy. Betsaka amin'ireo tanora ireo rehefa tsy tafiditra any amin'ny université Ankatso, tsy tafiditra amin'ny université mpanjakana, tsy mianatra. Efa hitan'Andriamatoa Filoha ve ny tanora marobe isaky ny inscription ao Ankatso? Tanora reraka no milahatra eo tompoko. Tanora tsy misakafo no milahatra eo. Ka ahoana ankehitriny? Ireo tanora ireo no mitolona. Mitolona satria te ho hanana ho avy toy ny tanora rehetrarehetra erak'izao tontolo izao. Tanora malagasy mahay, tanora malagasy manana ny hajany, tanorana malagasy tena azo atokisana. Madagasikara dia ho an'ny taranaka malagasy, tsy olon-tokana. Ary inona no tsy atokisanay anazy? Nasoriny ny gouvernement. Eny tompoko, nasorina ny gouvernement. Gouvernement efa tsy niasa rahateo moa fa ianao no.